Tsisy lohahevitra hoe mafonja fa mandany lalana fotsiny aho io zany, de resadresaka zavatra kely maivamaivana tsy de misy dikany, satria afaka omaly nanao publication laza hoe aza forcena hitovy aminareo foana le mentalité, fa ny amy gasy mantsy am'izao malaza de hoe tsisy lehilahy tsy mampirafy. Zay foana ny aletika anatin'ny saina, ohatrany hoe forcena fotsiny hoe rehefa lehilahy gasy de mampirafy, na hoe tsy haiko, rehefa gasy, tsy haiko zay fandehan'le izy a, fa zay zany a aletika anatin'ny saina foana. Ary mazana ny sipa no ina moa zany tena mankalaza ny zavatra zay, zany hoe ny sipa zany a manamarina ny ina moa zany asa aloha zany eto zany moa zany za zany eto miandro train eto. Ny sipa zany a mivalide an'le ampirafesina hoe le bandy mampirafy zany tsy koa. D'ailleurs, raha hitatsika zany amin'ny hira mandeha am'izao fotoana zao hoe tiako foana ianao na maditrako maditrako maninona maninona, na maditra ary ianao de fiko foana, tsy haiko. Aveo misy hira koa miteny hoe matsiro miaraka amin'ny vadin'olona, zavatra ohatry zany. Zany hoe zany ianao hoe banalisena le infidélité, ny adultère, nefa ny adultère zany ange zareo ka ino moa zany mpianary zany Madagasikara mampigadra ny adultère, ny fisengena manambady a dia mampigadra raha vita mariage, de voizina foana zany zay hoe tsisy lahy tsy mampirafy, mba hanamarina ny sipa tena hoe vadiny mampirafy, manavady kely ny vadiny a de manamboatra ny saina izy, valideny le hoe manambady ohatr'zany hoe de toute façon efa zay le fomba zany hoe lehilahy tsy maintsy mampirafy, de lehilahy koa moa zany vao maika mahazo jokera hoe manana visa afaka mampirafy, de zany tena ny anareo zany forcé ao am'zany anareo a, fa raha zay amy tany mandroso sy misy moa amy tany mandroso fa tsy ohatry zany, fa le manana saina mivoatra ohatrana misy lehilahy gasy mivoatra toe-tsaina re matoa anao manambady, matoa anao manao mariazy a, de dikan'izay a misy engagement. Le engagement iny tsy voatery hoe voatery ianao na hoe gadrany ianao raha mampirafy a, fa volonté-nao manokana le izy hoe ina moa zany, matoa anao nanambady, matoa anao ataonao mariazy le sipa, de tianao amin'ny fonao rehetrarehetra ary mandrakizay ny tanjonao ana hiaraka am'le sipa, de maninona le sipa no kitsakitsahanao sy osaosenao rehefa avy eo? Zay le principal izy, na manao mariazy na tsy manao mariazy, na manambady na tsy manambady. Raha ohatra mbola tsy vonona zany a, raha amiko manokana, raha mbola tsy vonona de aleo tsy manambady fotsiny e, aleo tsy manambady, aleo tsy manao ina moa zany mariazy, fa tsy haiko hoe ina anaovana mariazy nefany rehefa avy eo vady hitsakitsahana tsy hajaina. Zay le principako. Tsy azony zalahy moa zany, tsy azony feribigy amin'ny tsisiny karaza moa zany, fa zay thème anankiray. Fa ny zavatra tiako resahana zao de le commentaire an'le rony, justement le commentaire an'le rony hoe inona moa zany ay, ina moa any, iza moa le député lavalava hoe elahy ozy izy ratsy be, na elahy izy ratsy be, ahoana moa ny azakalina ny jiaby. Zay ny thème tena tiako resahana zao. De misy bandy koa miteny ao hoe tsy zakanao ry jiaby, de misy sipa koa miteny ao hoe mody zay sy tiavana fotsiny hoe za tsy nikoty, nefa ny fantatra fa tsy ho zaka. De eo indrindra no ny resahako hoe tsy azoko mihitsy hoe maninona mi-se base am'le hoe ratsy, beau gosse, lehilahy ratsy. De za ratsy sy beau gosse zany de fa ina moa zany, complètement ina ny filazana zareo an'izany, subjective, complètement subjective zany a. Tsisy standard hoe zao no tsara na zao no ratsy. Fa ny problème fotsiny an, an'olona bado ohatran'ry iza moa ery député lavalava, bado iny bandy iny e. Bado zany azafady a. De elah zany standard fotsy ianao zany de tsara, marangidrangitrona anao zany de tsara, vazavaza eny zany anao tsara, metisy ianao de tsara. Zay ny an-dry zareo. Misy anie le sipa any avaratra any, bota be, matavy be, fohy kely an, fa le fait ny hoe metisy izy, metisy izy an, fotsy be izy an, de mi-zeste ery hoe tena hoe tsara. De zay zany no anakiray aloha, anakiray zany hoe elah ratsy ozy lery, amlery ah ratsy an, fa za tsy voatery hoe hihaino zavatra tenenin'olona na avy amin'ny lerony ny valider an'izany an, fa fantatro ny expérience ananako, fantatro ny valeur, firy ny sipa niaraka tamiko an, ary ahoana ny sipa niaraka tamiko, tsy fatifatina sipa ohatran'le lery ireny hoe mamaredy, reny ve ny sipa miaraka amin'lah de lah eritreritra hoe bôkôsy, ry mamaredy, fatifatina sipa any avaratra ireo. Mety tsara angamba fa hoe metisy a, fa le atidoha de zéro. Zareo any avaratra any manko inona moa zany metisy ny ankabetsahany satria normal ny sy makorelina daholo ny olona ko fa makorelina de inona moa zany miteraka amin'ny vazaha na miteraka amin'ny karana de mamoaka sipa manja be à leur façon fa le atidoha de zéro a, zéro bady le sipa any. Averiko eto satria tsy maintsy vazavaza eo reny fa tena zany bady be ny sipa any avaratra any fa mizeste satria metisy ko zanaka makorelina ah matoa mitaky an'izany satria be dia be ny commentaire nandeha teo hoe anao ratsy zao makatsy makaro ah de hoe ratsy satria ohatr'izao aho zany de ratsy fa za tsy resy lahatra amizay da et de deux rijady fa maninona moa no rijady no tsy zakako eo koa problème hafa eo satria amy zareo zany a da rijady zany tsara aloha zany amy zareo a za tsy teny hoe za tsy amoaka ny hevitro mikasika zay na tsara rijady na tsy satria fanajako azy ah fa za manana ny ideko fa leo maninona ny tsy ho zakako zay no mipetraka le fanontaniana maninona ny tsy ho zakako rijady inona tsy azakako azy fa izy de omena valeur be zany le hoe artiste zay ke le izy artiste Madagasikara ny ambony be mihitsy reo bandy artiste reo mazaka sipa daholo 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 aiza ve ery tsy haiko iry de Bastalion ve iry Smavem iry zao Leonil de mazaka sipa anina tsy azoko fa sipa zakandralahy sûr fa tsy mitovy catégorie amy sipa zakanay sipa matimaty amy bandy artiste sipa mahafatifatina artiste sipa matimaty amin'ny inona moa zany bandy malaza zany a tsy raha ty catégorie nay ka rehefa milisan'ireo hoe ambony be le zany satria hoe artiste satria malaza de aleo ampidiniko lisany amin'ny toerana misy any lisany fa tsika tsy mitovy hoe satria artiste izy de za ve ho alaiko ambaniny satria artiste ve izy de za tsy tokony azaka azy za manana valeur ambony lavitra noho ny artiste ah satria valeur be de be ny valeur tenina moa zany mety ny niveau intellectuel anao, connaissance générale anao, ny intelligence anao, ny personnalité anao, be de be ny valeur. Samy manana valeur, samy manana ny omeny devant. Fa raha resaka hoe maha artiste amiko tsy zay ny valeur hoe anambanina anao hoe satria artiste rijaty na hoe olo malaza rijaty ka sa tsy haiko hoe inona tsy azakana ny rijaty. Resaka vola ve? Est-ce que j'ai l'air d'un clodo là? Regarde, est-ce que j'ai l'air d'un clodo? Ah, za manana ny io zaho la miasa ma bonne situation a, mahavelo baly de manjanaka. Tsy indrindra mihinan-kanina ara-dalàna sy mandeha vacances, manana inona moa zany, assurance sociale na marary, hospitalisation gratuite sy ny rehetrarehetra, manana retraite atokisana, de zay ve no ambany kokoa noho ny artiste zay tsy fantatra rehefa tsy malaza rahampitso? De inona no atao? Ny artiste marary a, plein pot. Ny artiste tsy manana retraite, ny artiste tsy malaza rahampitso a, de votetaka amin'ny tany, tsisy azo raisina. Ka resaka vola ve za resaka inona tsy azakana ny zady a? Fa problème de zay mystification, zay mystification asiana valeur be le olona ia ina tsy azakako zay zady. Sady d'ailleurs, entre ny ina moa zany, amitié sy ny amour a, zavatra ina moa zany, tendrona fanjaitra mampisaraka an'ireo. Tendrona fanjaitra matoa le sipa minamana aminao a, de fa efa misy appréciation, misy acceptation any valeur anao zay. Fa izy a, ohatra fotsiny, i tsy resaka amin'ny n'importe qui. Za afaka mandefa message amin'ny Richard a, valiny. Za miantso anazy a, valiny a. Za miteny anazy tsy anaiko anao any Barcelone, de manaiky izy a. De ateriko anao any amin'ny hôtel, manaiky izy a. Tsy n'importe qui no accepteny zany zavatra sûr à 100%. Tsy bandy fatifatina bandy rehetra de accepté. Matoa miaccepté hoe za manatitra azy any hôtel, matoa za miinvité anazy misakafo a, manaiky izy a, de efa misy longueur d'avance zay a, mihoatra amin'ny lesany. Misy longueur d'avance, j'ai déjà une longueur d'avance amin'ny lesany ah. Fa tsy zaka lavitra, tsy zaka ahoana, c'est le fanambanina zay, satria le valeur tsy mitovy. Ahoana ny anambaniny lisany, ahoana anambaniny lisany, tsy ho zakako zay ngely izy e. Ahoana anambanina hoe ratsy fatray le alika, fa le sipa manja be ohatrany ahoana ny hoe zany ratsy tsy azaka anazy. Sady ngamo ny ina moa zany, ny tare ihany no jouer am'zany zavatra zany. Fa mahatoa le sipa, araka teniko teo, mahatoa le sipa manaiky inviteko amin'ny andro alina be, na manaiky izy andehanako any amin'ny hôtel na andro alina be a, za tsy teny hoe tsy maintsy zakako, fa j'ai une longueur d'avance, efa manana visa zay am'izay fotoana zay. Ka zay rehefa ny izy, de avy eo ndray bigy amizay koa miteny hoe ah, ela tsy manana sipa, tsy manana vady, mandeha rery foana, de zay mahatonga la mandany andro Facebook. De tiako hazavaina amizay a, raha ohatra niveau ny bigy amizay a, de ny zavatra hitany amin'ny Facebook, zavatra avoaka amin'ny Facebook a, aminy a no raisiny argent comptant. Be dia be ny olona mieritreritra fa le zavatra hitany amin'ny Facebook a no vérité absolue amin'ny fiainan'olona. Mahatonga zany de zao, satria le rony a, ny fiainany ray manontolo avoakany eo. Ohatra ny ambigy amizay fotsiny a, fantatrao ny vadiny a, fantatrao a ny sipany a, fantatrao ny vadikeliny a, fantatrao ny sipa asiny amin'ny manodidina any a, fantatrao ny zanany a, ny zanany sy ny renin-janany rehetrarehetra fantatrao daholo aboaka daholo zany. Fantatrao ny mamany a, fantatrao ny dadany a, fantatrao ny dadabeny a, fantatrao. Tsisy zavatra tsy avoaka amin'ny Facebook a, ny fiainana manontolo. De gaga avy eo a, rehefa tsy mahita ankoto a, mamoaka ny ina moa zany, ny intimiteko, mamoaka ny vie privée-ko, tsy azony aminy zany. Raha fahitana hoe mandeha rery ohatr'izao, za mirahava avy miasa zao a, de manao direct, mamoaka ny zavatra ohatr'izao. Fa rehefa tonga any an-trano a, tsy fantatrao zavatra tonga any an-trano zay, tsy fantatrao makaiza rehefa manao vakansy, aiza manao inona. Fa mety raha manao vakansy de mety hitanao eny amin'ny plage a, na hitanao amin'ny hôtel, na hitanao mpivarotra, na hitanao amin'ny restaurant, fa tsy fantatrao mihitsy hoe iza ny olona miaraka amiko. Ary raha ohatra olona misy saina, ny problème na bigy amizay moa tsy manana atidoha ampiasaina, de tonga de mitsara be fotsiny. Fa ary tsy izy rery a, tsara be fatany. Fa raha ohatra olona manana atidoha, de mametraka fanontaniana: iza moa maka sary any Koto reny, le maka vidéo reny? Hafa le vidéo apetraka hoe misy trépied zany de apetraka, fa misy vidéo mikisaka manaraka mihitsy a. Tokony na olona intelligent de mieritreritra hoe misy olona miaraka eo aminy izy io ao, izy mandeha ary de zao ah. Ka zay le izy, tonga de mitsara be fotsiny hoe. Ay lery tsy manana sipa, tsy manambady a, eto amin'ny Facebook no miaina zao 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 zao. Ah, zay le commentaire atao, mamaly ny commentaire atao zany a, tonga de mitsara be fotsiny, de faly be koa ny bady rehetra miaraka big amin'izay eo hoe ah, tsy manana sipa izy rery foana zao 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 la tsy manana fiainana. Ny lahy fiainana natao la ino zany dalaly amin'ny Facebook. Avoaka daholo hatramin'ny vady kely tsy fanajana vady sy ny majolamboto avoaka daholo fa ny anay a tazominay ny vie privée nay, ny nay a zavatra correct any mivoaka eto zay. Sûr aloha fa de efa lasalasa aloha le lalana, sûr daholo.